Sehatry ny finoana indray kosa, tsy nataon'ny Pasitera Benjamina ho sakana amin'ny asa fitoriana ny filazantsara ny fampidirana azy am-ponja. Eo ihany koa ny fitoriana azy teny anivon'ny fitsarana. Tamin'ireo fampiangana roa natao azy ary dia afaka noho ny fisalasalana ny tenany taorianan'izany. Tsy nandoto ny anarany na ny fiangonana tarihany fa vao mainka aza nanome voninahitra azy ireo fitoriana natao nampiany teo aloha teo anivon'ny fiangonana Ziona FJTSA 7 ka nahatonga azy notazomina vonjimaika teny amin'ny fonjan'Antanimora nandritra ny andro vitsivitsy. Izay no nambaran'ny Pasitera Benjamina, mpitarika ity fiangonana ity, raha nihaona tamin'ny mpanao gazety izy omaly. Nohamafisiny ary fa mbola mijoro ary tsy vaky ny fiangonana na dia teo aza ireny sedra ireny. Mianatra eran'i Madagasikara. Paika hatrany Moyen Orient zay, any Eropa, any Maurice sy Nosy La Réunion. Izany hoe ireo filazantsara alefanay amin'ny internet dia misy mandray amin'ny teny vazaha, misy mandray amin'ny teny gasy. Manana mpitory filazantsara izay any amin'ireny faritra ireny. Any Moyen Orient izay no misy olona eo amin'ny 100 eo mpivavaka, fiangonana anankiray ohatra hatramin'izao. Ao misy arabo, misy gasy, misy olona hafa firenena. Teny vazaha no atao. Tsangana vavolombelona ny arabo dia miteny arabo izy dia misy mandika teny. Misy gasy koa tsangana vavolombelona dia mandika teny ny arabo, ohatratran'izay ny fiainana. Mpianaka moa no nitory ity mpitondra fivavahana ity ary eto Antananarivo sy tany Fianarantsoa no nametrahana ny fitoriana. Raha mikasika ny raharaha teto an-drenivohitra dia ny telo no fiampangana nahazo azy dia ny fisolokiana, ny fanala-baraka ary ny fanaovana herisetra. Tamin'ireo fiampangana roa voalohany dia afaka madiodio noho ny fisalasalana ny Pasitera Benjamina. 3 volana sazy mihantona kosa ny valin'ny fiampangana fahatelo. Ny 28 aogositra ho avy izao kosa no hivaly ny raharaha tany Fianarantsoa. Izay sehatry ny finoana izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no isaorako anao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Anomezako fotoana anao indray ho amin'ny rahampitso mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'izay indray ary. Veloma tompoko.